Ny anarako moa zany de Andry, Andry ny ahafantaran'ny olona anah na i Papa Michel ary eto Majunga. Voninahitra ho an'Andriamanitra zany ny ahazoako manao zao fijoroana vavolombelona zao. Raha ny zavatra zay nisy tamiko de tena zavatra somary nahagaga satria tena fantatro zany le zavatra nisy e, fa tena mosavy, mosavy tanteraka ny nahazo anah ary tsisy rehetra zay tsy natao, nandehanana tamin'ny dokotera raha teto Majunga angamba. Maromaro ny dokotera nandehanana teto nefa tsy nahitana vahaolana izany. Teo ihany koa ny tamin'ny finoana mbo tsy fahalalana, maro ny gasy nandehananay tao nefa tsy nahitana vahaolana izany rehetra rehetra izany. Volana mars 2023, raha fa tena nihetsika ary mafy ilay aretina nihetsika nahazo anah, fisehon'ny aretina mangitidy, tena mangitidy izany raha vao mangitidy manomboka avy ety amin'ny tenda izy dia ny vatana manontolo. Ary io tsy azony hoe horina amin'ny tanana, tonga de lamba, de mivoaka rano, rà, rano, rà. Angambany raha matory aza aho amin'ny alina iny an, matory iny lamba isakofako manontolo iny lena daholo, lena. Ary ny vatako tamin'izany sandriko koa ngeda be, feoko jiaby ngeda ngeda mibontsina daholo manontolo. Mibontsina, tena mibontsina, tena mibontsina, raha vao tsapana zany de milentika tsy miverina, izay nitsapana milentika tsy miverina. Nanapa-kevitra aho fa nody tany Fianarantsoa tany amin'ny faritr'i Fandriana izany, distrikan'i Fianarantsoa. Tany aho no nitsabo tena ary raha fa tany moa nitsabo amin'ny maha fomban-drazana maha malagasy izay no natao tany. Volana marsa, volana juin za niverina teto, raha niverina teto Mahajanga za sitrana za niala tany, fa raha fa tonga teto 25 juin ndray nihetsika mafy be ndray le izy, nihetsika mafy. Raha vao nihetsika mafy mbola niverina tany Fianarantsoa indray aho, fa niverina tany Fianarantsoa aho tena 29, 29 ary 28 juin fa tsy tsaroiko mihitsy za fa ny olona nitsabo anah tany nanazava hoe tena fa grave le zavatra nahazo anah, nefa voninahitra an'Andriamanitra fa mbola velona soamatsara ny tenako. Niala avy any Fianarantsoa aho niverina teto Mahajanga volana oktobra. Tonga teto Majunga herinandron'ny oktobra izy niverina indray le izy, raha fa niverina tena nihetsika mafy ohatran'ny tamin'ny volana juin le izy, indray hariva somary folakandro nisy mpanompon'Andriamanitra tonga tao an-trano, mahafantatra anah tsara io mpanompon'Andriamanitra io ary hoy izy tamiko hoe papa Michel hozy izy ndao anao mivavaka, za moa tamin'izay fotoana izay efa kivy ary tena efa nikivy tanteraka. Fa ny vola efa lany daholo ny tao am-pelatagnana nandritrin'izay fotoana taona raika manontolo. Tsisy izay tsy natao ary efa tena niala nenina. Nefa voninahitra ho an'Andriamanitra fa raha tonga tao anatin'ny tokantrano le mpanompon'Andriamanitra io vao nitarika anay hivavaka izy sady nalahelo aho tamin'izay nitafitomany indray hariva zay. Nivavahany aho tamin'izay fotoana izay. Ny rahampitso no rahampitso ihany dia nanapa-kevitra fa nivavaka tato amin'ny Fanahin'ny voninahitra tato Antanimasaja. Teo moa raha fa nandeha ny fivavahana, nametrahan-tanana ary niroahana devoly. Trois décembre nisy badisa tato, raha fa nisy badisa, ny rehetra izay te hanolo-tena hanao badisa, pasitera tamin'izay fotoana izay, dia nanolo-tena avy hatrany za. Tiako ho tenenina dia izao, zavatra tena tsara, tsara ny miaraka amin'Andriamanitra, tena tsara ny miaraka amin'Andriamanitra ary ny finoana. Tena ilaina amintsika zanak'olombelona. Teo izy pasitera tany, tadidiko teny pasitera zay hoe ao aorianan'ny badisa anao ozy izy de tsy hiverina aminao intsony ty zavatra ty. Herinandro aho zany no tato de efa hitako hoe le vatako efa somary maina aloha tamin'izay fotoana zay, maina, maina. De raha vao nisy fotoana mbola nangitihidy kely zay de nahazo tamin'ny tendako iny ndray lasa vakivaky ndray. De tany andron'ny fi- nisy fiofanana tamin'ny batisa iny tato, Angamba hitan'ny rehetra tato fa tendako iny vakivaky daholo. Nisy fiaraha-misakafo saika hatao zay za tato iny, za tsy nandro an'le fiaraha-misakafo. Nisaika tamin'ny douche tao za, avy nisaika za, nangidihidy be le raha, nangidihidy, jusqu'à za nody. Hafatra ho anareo zay zay mijery an'ity sary ty, mafy ary tena mafy ny nenako, indrindra fa nareo mifaritry Tsarazaza zay nahita tena nahita maso ary tsy tantarany nareo. Mbola tia za fa mbola velona ary ry nareo teo tanàna fa tsisy zay tsy niteny fa tsisy tsony anie anao ary nahagaga ny zay rehetra nihaona amiko tamiko tamin'ny fitsanganako teo Tsarazaza somary gaga daholo hoe mbola ianao ve tena mbola za tokoa ty miresaka aminareo ty raha misy ny zavatra mahazo amin'ny zavatra ohatran'ireny hoe zavatra tsy fatapatatra loatra ohatran'ny anah tonga de azo fantarina e azo fantarina mosavy no nahazo anah aleo mivavaka amin'Andriamanitra Tsara ny mivavaka amin'Andriamanitra fa be ny zavatra natao, be ny vahaolana notadiavina tamin'izao tontolo izao, lany vola, lany fotoana fa tsy nahasitrana anah zany. Voninahitra ho an'Andriamanitra aho tato amin'ny Fanahin'ny Voninahitra tany Masaja, izay fiangonana tarihin'ny Pasitera Isidore. Tato izany no tena nahitako fanasitrana. Ary hatreto ka hatramin'izao mbola tsy niverina tamiko le zavatra nahazo anahy.